Aiza Ravao a! Hehehe, tonga dia midira Rabeza fa mikatona fotsiny io. Vehivavy tsy mataho-tody ianao be kibo misakafo ato fa hadinonao mihitsy ny nanatitra sakafoko tany an-tsaha. Tsy hadinoko Rabeza fa ianao ve tsisy tongotra miakatra rehefa noana? Andro efa mitelo zao ko inona ny tsy hiakaranao? Ô Ravao a! Izany an tsy mipetra-potsiny akory ary tsoriko aminao mazava tsara fa raha olona nandehandeha aho ka niteny taminao aho natery sakafo eny an-dalana dia marina ny aninao, olona manana ny asa ataoko izay tsy afako miala ao an-tsaha mba mandiniha sy mieritrereta ihany ianao fa olona miasa anie aho ka mendrika ny hihinana e! Za ndray Rabeza tsy hahavita hanatitra hidy hiaka hidina any an-tsaha hanatitra sakafonao eo a! Tsoriko aminao mazava tsara izany. Ary aiza ny sakafoko? Jereo anaty vilany ao. Ô Ravao a! Mbola izaho koa nesenao hijery an'izany izahay efa reraky ny hanoanana sy ny reraka ny asa tany an-tsaha. Rehefa tsy mahavita ry Rabeza dia mipetraha! Rehefa tsy mahavita dia mipetraha fa tsy izaho indray no ataonao mpiasa hirakirahany eo! Zanakao ty alefanao any Toamasina any izay tokony hikarakara ny naoko. Eh! Mampalahelo ahy ny toe-tsainao, marina e! Ary ny toe-tsainao angaha tsy mba mampalahelo ahy? Nga tsy tadidinao ilay maizina ray tsisy famerina? Mbola izany ihany ve ny ao an-tsainao e? Eny e! Tsy maninona Ravao a! Diavola mbola kolava. Na diavolako lava ary Rabeza je m'en fous a! Tena sahirana mihitsy aho hatramin'izay nahalasa an'i Domona any Toamasina izay, marina e! Ny asa rehetra rehetra ato, za daholo no manao azy, Rabeza moa de tsy mivaky loha mihitsy hum! Oadray! Ary inona ity tonga de magarapoka an'ity ramatoa ity eto ambony ciment eto fotsiny? Ha! Marina tsy marary angamba ity sa naninona? Ravao a! Ravao a! Oak aloha anantsoina olona fa tsy voabatako eto ty ka! Jereo ny ranombavany efa mivoaka daholo! Marina tsy marary ty ramatoa ty! Fa aiza zany Rabe? Aza mbola miteny mafy ianao fa aty amin'ny hopitaly. Fa naninona? Marary ianao e! Tonga dia nakarapoka fotsiny tao amin'ny ciment tao. Ah! Fa aiza zao no tsarotsaroanao marary? Iny atoko iray manontolo sy ny andilako iny Rabeza. Fa maninona ahy? Ianao aza mbola mivazavaza eo fa bedin'ny dokotera. Marary ianao. Ah! Ok aloha aho ndeha hikarakara ny sakafonao, azonao zany? Eny Rabeza, ampio aho fa marary. K'izay nge ho ahy. Nahoana izao ny fahasalamanao ramatoa Ravaokininina? Ee, efa mba azoazo re dokotera ô! Efa tonga teo ny vadinao nanatitra sakafo? Mbola tsy tonga izy fa mbola miandry azy aho. Hay, ho avy eo izy ka! Ity fanafody ity aza tapahana mihitsy ny mihinana an'ity a! Ray atoandro, ray maraina, ray atoandro, ray hariva azonao? Eny dokotera, efa manaraka traite tsara mihitsy aho amin'izao ka! Zay a! Mandrosoa fahasalamana! Ee, ka hono hoa dokotera, ahoana? Tsy efa tokony hidina any an-trano amin'izay ve aho? Andraso aloha jerena androany e! De rahampitso an, avoaka hopitaly amin'izay ianao raha ohatra ka efa hita hoe normal tsara. Azonao? Eny ary re de merci re dokotera ô! Aiza ihany ary ty Rabesa? Za zany efa noana mihitsy, zany mba tsy mandinika mihitsy hoe olona marary aty amin'ny hopitaly de anaovana tandrametaka amin'ny fandrahoana sakafo marina e! Noana ny ahy zany. Tody tsy misy zao fa ny atao no miverina ary ny anah rehefa manao aho de any amin'ny marary mihitsy no ataoko Nga tsy tsaroany angaha izaho tany an-tsaha tsy nomeny sakafo iny? Aleo mba hiaritra ao amin'ny hopitaly ihany koa, tsy raharahiako na olo-marary ary aa! Ny tody tsy misy izao fa ny nataony ahy ihany no tsy maintsy hiverina ao zao mino aho fa mimenomenona mihitsy aiza Rabeza aiza Rabeza misakafo nga vita andeha tongotra hakaty ohatran'ny nareraka mbola nandady mihitsy niakatra tatety an-tanàna avy any an-tsaha aa! Mitady ianao zaiko izay anie ny ratsy atao Loza mihantona fa ny soa atao levenam-bola e! Aa! Fa nga mbola tsy tonga nga ny vadinao ry neny? Hatramin'izao re mbola tsy tonga. Io ary misy ambin-tsakafo kely io dia io hohanina. Misaotra betsaka re fa raha tsy ianao angamba dia maty tsy loana teto mihitsy aho. Marina e! Soa ary dia misy zavatra manahirana azy sa tsisy sakafo any aminareo? Sakafo indray misy fa izy mihitsy no tsy haiko mihitsy ny mahatonga azy manao an'izao re e! Misaotra betsaka fa dia ity le hoe fampitsindro samy marary e! An tsisy fisaorana nefa tsy lany izy io dia io e! De ity misy mofo kely ity eh merci lo ataoko disikina mintsy fa noana ahy zany. Manahoana zao Ravao? Tonga dia lasa ianao mi-retour à la maison Rabesa. Fa ahoana? Oh Rabesa, na dia hamaly ny ratsy nataoko taminao ary ianao tsy tokony za marary tafiditra aty amin'ny hopitaly no tokony hamalianao ratsy. Mba olona mandinika sy misaina ihany ve ianao Rabesa dia hanao an'izao ahy? Zao raha tsy nisy an'itsy madama itsy nanome sakafo anah tamin'ny taona angamba Rabesa dia ataoko fa niampy plus indray ny aretiko. Marina anie zany e! O Rabeza sao dia tsy rariny loatra izao ataonao izao a! Ny zanako mantsy iny lasa any Toamasina tsy afaka nanatitra sakafo sy mikarakara anah dia ianao nitavandraina dia ianao tavandraina indray Rabeza izao no ataonao? Ny tody tsy misy Ravao fa ny atao no miverina. Aza ifamaliana ohatran'izany re izy ry dada fa olona marary anie io e! Tsy idiranareo koa ny problème anay. Azonareo? Zay ange tsy miditra ary miangavy anao mba moramora fa hopitaly ange ty misy anao ty e! Fantatro zany fa hopitaly ty k'za miteny moramora ianao ndray miakatra afoko ha! O Rabeza, mba mandiniha sy mieritrereta ary mahalala menatra ianao. Marina anie zany. Tsy hoe sakafo tsy misy Rabeza, dia hanatitra sakafo aty amin'ny hopitaly ho an'ny olo-marary dia tsy heterinao akory. Dia aiza dia hoe ny tody tsy misy ho any atao no miverina? Ary tadidiko tsara mihitsy mantsy fa ny tsy nanaterako sakafo anao tany an-tsaha no mahatonga anao namaly an'izao nefa mba fidiana ihany ny zavatra tokony valiana Rabeza fa tsy izao fa aretina zao dia mbola valianao ohatran'izany ihany e! Ee, akombony fotsiny be matevina ramatoa fa rehefa nihinana tamin'ireo olo-marary mitovy aminao ireo ianao dia point c'est tout ianao izay a! Zaranao aza nihinanako a! Fa raha izaho mihitsy aloha izaho koa mba sahirana, azonao izany? Nga anao tsy manana tongotra ho any an-trano? Ô Rabeza, fidiny amiko ve izany hoe miditra hopitaly izany a? Sa rehefa miditra hopitaly dia afaka mandehandeha atsy sy ery? Ok izay Rabeza fa za marary a! Aza ifamalianao aho. Ka ianao anie nifamaly amiko fa za tsy mifamaly aminao e! Tonga fotsiny aho manontany hoe manahoana zao ny fahasalamana dia izay! Aa! Tokony izay no valianao fa tsy ny resaka sakafo, matoa aho tsy nanatitra sakafo anao aty dia efa kopy ianao izay! Eny efa kopy aho fa tsy zinga e! Ok izay Rabeza fa menatr'olona aho. Eh! Mitahy ihany Andriamanitra Rabezaka, sitrana ihany aho na dia tsy nanateranao sakafo tany amin'ny hopitaly indray mandeha iny ary. Vao indray mandeha ianao no tsy nihinan-kanina taty an-trano nanaterana tany amin'ny hopitaly ko mivazavaza. Fa izao Ravao a! Sahirana be tsika ato an-trano ato, ianao moa ity avy any amin'ny hopitaly mbola malemilemy, izaho koa hitanao fa tsy vita ny hahandro sakafo, hikarakara tokantrano, ka maninona moa raha ohatra ka ho alaina any Toamasina i Domoina e? Hevitra marina mihitsy zay, ny alina tontolo ny arabe izay efa nandinika sy nieritreritra an'izay mihitsy e! Tokony ho alaina any mihitsy izy aa! Ka ianao ty marary tsy afaka ny ho any fa ny tsara angamba de aleo zany ho any. Zany? Eny hoa! Eny ary fa tsy maninona izany Rabezaka, za tokoa ve moa hahavita hitotontona amin'ny tomobile handeha ho any a! Fa de aza mijanona ela any ianao fa za hitanao io fa tsy mbola makofoka firy amin'ny aretiko e! Araka ny tenin'ny dokotera tokony haka repos maharitraritra mihitsy aho. Eny ho'a e! Aa! De mba avoay ny akanjoko fa rahariva aho de hiainga. Eny Rabeza! Izay fa départ aho de aiza ny vola? Ty enina alina ty frais-nareo de sakafonareo eny an-dalana. Ô Ravao a, ty ve ampy e? Ah, maizina valo omena. Ndraso ary e. Hum. De aza mijanona ela any ianao Rabeza a. Eny hoa za tsy mijanona ela. Oay, ok aloha ho any amin'ny WC kely aho. Loloha alana eto ty palitao ty. Ary aleo tsoahiko ato anatin'ity palitaon'ity ty vola ty. Hum. Tody tsy misy Rabeza fa ny ataonao miverina. Izay fa lasa Ravao a! Eny ary e, bonne chance Rabeza a, de tongava soa ô! Hehehehe, ho aiza ny tsinampanapana koa anao any, marina e! Ary aleo aloha haka billet hum eh! Ohatray! Ary nankaiza ny vola tato an! Ohatray marina! Tato anatin'ity paosina palitao ity mihitsy no nanaovako azy ka! Marina tsintsoan-dRavao ato! Soa ihany fa mbola tsy tafiakatra ao anatin'ny taxi-brousse aho. Ary aleo aloha hiverina, aleo hiverina mihitsy aloha. Azafady radada, mbola miandry an'ilay frais-nao teo anie aho e. Frais? Eny ho'ako, frais-na taxi moto nitondranao teo. Ok aloha leroa fa mbola misava am paosy anie aho io e. Toa ohatran'ny tapitra savaina daholo ny paosinao nefa toa ohatran'ny tsy avoakanao mihitsy ny volako. Ka izaho aza mba gaga saika haka be ato mihitsy aho zao ho any Toamasina nefa tsisy vola na dia ariary aty amiko. K'inona fotsiny no tengenanao taxi moto rehefa tsisy vola ianao e? Mety latsaka teny an-dalana angamba leroa le vola. Aiza misy latsaka eny an-dalana zany k'paosinao lalina be io ve radada de latsaka eny an-dalana? Fa alefaso fotsiny le frais fa feverinao mandeha rano ve ty moto ty e? Eny e, fantatra fa mandeha essence io leroa fa izao ento miverina any an-trano aloha fa mety adino ao an-trano. De tonga any indray koa zany de tsy misy vola koa? Ah tsy.